Izay no mahakasika an'iny fa nitaky fanondrotan-karama kosa ireo mpiasa teo anivon'ny banky BFV, izay no antony nampikantona ity orinasa ity tamin'ny andron'ny omaly. Olana sosialy, io ny fanazavana nentin'ny tompon'andraikitry ny serasera eo anivon'izay banky izay, izay no nitranga omaly. Raha ny tazana androany kosa anefa dia efa nandray ny asa mahazatra azy ny mpiasa teo anivon'izany banky izany. Raha nampisy korontana teo anivon'ny mpanjifa ny fikatonan'ny banky BFV ny omaly dia nitondra fanazavana mahakasika izay indrindra ireo tompon'andraikitra eny anivon'ny banky. Nambaran'izy ireo araka izany fa olana eo amin'ny lafiny sosialy no nitranga satria nitaky ny fanondrotan-karama ireo mpiasa eny anivon'ny BFV. Nohazavain'ireo tompon'andraikitra ihany koa fa efa misy ankehitriny ny fifanarahana eo amin'ny lehiben'ny banky sy ireo mpiasa. Araka ny efa fanao anay foana ny ahy isaky ny isaky ny misy fiatoana ohatran'io moa zany ny asa sy ny fikatonan'ny agence dia miezaka foana zany zay ny haingana indrindrany mampandre ny mpanjifa amin'ny alalan'ny affichage eny amin'ny agence anay, zay ny haingana indrindra satria le izy tsinona ny décision ana grève tsy hoe akory ny hoe hoe haingankaingana fa miankina amin'ny eny amin'ny agence eny ihany izany ny ahafantaran'ny mpanjifa izany hoe fa miezaka foana izany izay no mangarahara aloha amin'ny ze fikatonan'ny agence hoe ny antony dia manararaotra kely aho koa Justement amin'ny izay resaka hoe fikatonan'ny agence izay, manintsy kely ny mpanao gazety sasantsasany izay nilaza hoe nanomboka tamin'ny zoma ny grevy, disoko etoana ilay izy fa ny nahatonga anay nikatona izany tamin'ny zoma dia noho ny antony ny famindrana ny système informatique anay vaovao ho fanatsarana hatrany ny tolotra omenay mpanjifa. Niverina nisokatra ihany koa moa ireo birao sy agence rehetra ny BFV ny tamin'ny androany maraina ary betsaka ireo mpanjifa no tonga teny an-toerana. Eo am-piandrasana izay tapaka amin'ny fifanarahana ny mahakasika ny olan'ireo mpiasa dia miezaka hatrany ireo tompon'andraikitry ny BFV hanome fahafaham-po ny mpanjifa ary mampandre sy mampilaza raha sendra ny olana toy ny omaly.